Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 31 desambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia voalohan'ny volana janoary 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Na izany aza, entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Rahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja andinina ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisorana tandrifin-drahona malefaka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.